Niavaka ny fankalazana ny andro ny 26 jona, fetim-pirenena tetsy amin'ny distrikan'Antananarivo Avaradrano, izay notanterahana tetsy Sabotsy Namehana. Maro ireo hetsika nanamarihana izany, toy ny fizarana mari-boninahitra ho an'ireo navita be teo amin'ny kaominina Sabotsy Namehana, ka telo tamin'izany no nahazo ny Commandeur National, iray ihany koa nahazo ny Officier de l'Ordre National ary fito kosa nahazo ny Chevalier de l'Ordre National. Tsy adinon'ny ben'ny tanàna Sabotsy Namehana ihany koa no nanolotra fankasitrahana ny lehibean'ny distrikan'Avaradrano, vokatry ny fiarahamiasa matotra tamin'izy roa tonta. Nitohy tamin'ny matso lehibe ny fotoana izay nandraisan'ireo herivelona rehetra, sivily sy miaramila, anjara. Malagasy miray hina, Madagasikara mandroso.